Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Sakaizam-paty. Tantara nosoratan'i Diariasina Fanalahy. Mpilalao ny tantara. Niravo. Vantsoa. Niaraka tamin'i Faly Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nanatontosa maningotra. Sakaizam-paty. Ody o! Ody e! Fa ato ihany ary ve Rija sampy tsy ato e? Sa kosa mbola matory e? Aleo rangahy somary dodomina mafimafy a! Rija! Ody o! Hay ve raha mahefa ihany e! Mandrosoa lesy e! Fa angaha ity ialahy zao vao mifoha? Za esa efa oviana niandry an'lah teto? Hum. Fa angaha efa ela be lah niandry tao ivelany tao? Tena efa ela mihitsy aho niandry teto a! Raha zay nendrasako an'lah zay ve lty tsy efa namasa-bary a! Tena miala tsiny lesy fa zao mihitsy tokoa aho vao mifoha. Somary tsy dia nahita tory koa mantsy alina dia Io divadiva rainy io vao mba nahita tory kely. Eo lesy dia mipetrapetraha. Misaotra letsy a! Fa hono alo ty ry Rija? Inona moa zany no tsy nampatory an'i Lalina? Sa mbola nieritreritra an'i Miora? Ah, tsy zany mihitsy ka! Somary reradreraka kely izay lesy omaly dia mety izay angamba no nahatonga tsy nahita tory e! Hay kosa! Hum, fa inona aloha no aroso an'ilay? Toa vokisan-dresaka eto fotsiny manko ialako. Hum, ok izao letsy a! Za koa anie vao teo mihitsy no vao avy nisakafo maraina e! Nandalo fotsiny aho dia nanontany an'lah hoe rahoviana ialahy no hiditra hiasa e? Ohatry ny efa efatr'andro mantsy ialahy izay tsy niakatra tany am-piasana mihitsy ko! Ka tsy izany lesy fa naka congé mihitsy aho. Naka congé e? Fa ahoana lty? Ka tsy izany lesy fa somary ohatran'ny nanao tsy dia salama aho iny faran'ny herinandro iny dia eh, nanantona dokotera mihitsy e. Humm. Dia efa mba nanao ahoana ialahy izao ka? Ahoana no nolazain'ny dokotera tamin'lah? Diso reraka loatra hono lesy aho, dia nomeny fanafody dia nasainy manao repos koa dia izay no tsy niakarako tany mihitsy. Herinandro mantsy ny repos nolazain'ny dokotera. Izany? Tsara kosa lesy izany ko. Dia efa nanao ahoana anefa ialahy tao aorianan'izay repos azo nolazaiko ka? Humm, efa mba tsaratsara ka. Tsy dia hoe reraka be intsony fa izay teneniko an'lah izay hoe amin'ny alina tsy dia mahita tory firy. Ka hono ary ity, maninona lesy raha miverina any amin'ny dokotera? Mety mbola misy tsy milamina anie matoa ialahy izany mbola tsy mahita tory amin'ny alina e! Eny lesy e, mety hiverina any ihany angamba raha mbola mitohy izao. Izay mihitsy lesy atao a! Fa izao lesy e, andeha hamonjy ny asako aloha fa ialahy izany mbola tsy hiakatra any am-piasana mihitsy ko. Okay lesy fa dia misaotra betsaka an'lah namangy a! Miakatra any ihany aho rehefa salama. Tsy manina lesy izany a! Ataovy aloha ze hasalama an'lah e! Mandalondalo eo ihany aho mba mitsiditsidika an'lah rehefa misy fotoana e! Zay letsy fa mirary fahasalamana ho an'lah letsy a! Humm, misaotra lesy dia mazotoa koa lah. Sûr e! Ary sendra mba tokony hiverina any amin'ny dokotera ihany tokoa ary aho ty e! Raha izao tsy fahitako tory amin'ny alina izao manko no mitohy dia mety vao mainka ary aho ho reraka hatrany. Humm. Fa zany aloha ihany fa mba mahagaga koa ty za manonofy hafahafa isaky ny mba mahita tory kely ty. Efa ho telo andro misesy zay dia manonofy an'izany vehivavy zany foana isaky ny mba mahita tory kely aho. Vehivavy lava volo be no sady tsara tarehy be. Manantona ahy hono izy dia mitory fitiavana amiko. Dia toy izany foana no miverimberina ao anatin'ny nofiko. Humm. Tena mahagaga ka. Mahefa, manahoana ianao? Manahoa Miora, ary avy taiza ndry izany? Sa andeha ho aiza? Avy tany amin'i Rija aho e. Hay. Dia andeha hody aho fa tsy nahatratra azy tao. Tsy nahatratra azy? Fa angaha lery tsioka? Ka efa izany lazaiko anao izany e, mihidy be ny tranony ao, nefa izy nandefa hafatra tamiko alina fa hoe congé hono. Eny e, izy aloha congé e, marina izany lazainy izany. Nefa anie vao tamin'ny maraina anie izany tany aminy e! Ary hitako mbola tsy salama mihitsy ary izy. Sa mety lasa nankany amin'ny dokotera? Ary maninona moa raha antsoina izy e? Sh, ka efa niantso azy foana fa maty ny finday amiko. Fa ahoana koa ary izany? Fa hono marina aloha ry Mahefa a. Hum, ahoana ry Miora? Fa inona tokoa aza ny aretina mahazo an'i Rija izany e? Mbola tsy nolazainy tamiko mihitsy manko. Raha araka ny voalazany tamiko aloha dia toa hoe harerahana be hono ny mahazo azy e. Dia mitarika azy tsy mahita torimaso mihitsy amin'ny alina e. Izany ve? Hum. F'inona hono no mandreraka be azy ka? Raha ny nolazainy tamiko aloha dia hoe nanomboka tamin'ny faran'ny herinandro teo hono izy dia nanomboka tsy salama e. Ka mety hoe le asa nataony angamba no mahatonga azy reradreraka ohatr'izany ko. Hay ve e! Handeha hody aloha izany aho ry Mahefa ka. Raha mba hitanao fotsiny izy dia lazao fa nitady azy tany aho. Eny e, ao fa teneniko izy e. Za koa anie handalo any mihitsy rahampitso maraina e. Dia mba ilazao koa izy hoe mba velomy anie ny telefaonina fa tsy tratra antso mihitsy izy. Eny re ry Miora fa lazaiko aminy izany a. Dia mba mandalova koa ndry any e. Dia mba mitsiditsidika sy mamangy azy any fa tena ilainy anie izany e. Eny e. Izay fa velomy ianao ry Mahefa a. Taraiky aty a. Velomy Miora. Fa inona tokoa raha ny tena nahazo an-dry Jiny e? Hatramin'izay niverenany avy tany Ambatondrazaka izay tokoa mantsy dia tsapako hafahafa izany izy. Humm. Aleo mihitsy aloha rangahy hanao fanahiniana handalo any rahampitso a. Sady andro tsy fiasana rahateo rahampitso. Mety amiko tsara mihitsy. Dia izay lesy no nandalovako a! Moa koa sady mba mamangivangy an'ilay e! Dia gaga amin'izany indray lesiko. Omaly tontolo ary efa tato foana. Eny e! Saika ho any amin'ny dokotera aina fa mbola vizambizana kely dia nijanona. Ka tena nandalo taty tokoa anie hono izy omaly e! Saingy tsy nahita an'lah tato. Dia mbola niantso an'lah koa ary aho ohatran'ireny fataoko ireny saingy ny telephone an'lah koa ary moa tsy nandeko. Dia izaho letsy no nafarany mba hilaza an'izany amin'lah ko. Mba tena mahagaga lesy izany ka! Raha tena nandalo taty tokoa izy omaly dia tokony nahatratra tato satria araka ny voalazako tamin'lah teo dia tato foana aho omaly tontolo. Humm! Dia mety tsy tadidiny ve izany ny tranon'lah ka toerana hafa no mety ho nandehanany? Dia tsy haiko lesy a! Mety izay angambany. Fa zany aloha ry Mahefa ihany fa zao mba misy zavatra kely ho lazaiko amin'lah ty. Zavatra inona lty? Ka tsy zany lesy fa zaho hoa tato anatin'ny andro maromaro zay dia nanonofy hafahafa zany foana anie e. Nofy tena mahagaga mihitsy le izy. Fa nofy hafahafa ahoana lty a? Nofy hafahafa ahoana izany? Ka zao le izy ry Mahefa. Manonofy mahita an'izany vehivavy tsara tarehy be izany hono aho. Manantona aho io vehivavy io dia mitory fitiavana amiko. Nofy ririnina koa izany nofy izany raha izany. Fa inona moa izao no tokony himehezana amin'izany ka? Sady nofy ririnina ahoana koa moa e? Nofy ririnina letsy izany a! Iza ny vehivavy tadiavin'ilay hitory fitiavana amin'ilay eo ka? Nofy marina angamba ny an'lah ka. Toa elah natao hanirina indray ity lesy no toa vao mainka mampivandravandra ko. Tsy voin-dre mandinga ity izany na indroa fa efa ho efatr'andro misesy e. Izany ve lty? Eny hoa. Izany no ilazako amin'lah hoe hafahafa le nofy. Sady amin'izay mitovy daholo izy rehetra. Dia ahoana lty izany? Fa fantatr'elah angaha le sipa ka? Raha ny endriny aloha dia ohatran'ny tsy vahiny amiko izany e. Ohatran'ny olona efa hitako izany nefa tsy tadidiko hoe taiza. Tena henjana indray lesy izany ka! Nefa anie lty tena manja le sipa e! Ny volony amin'io lava manarona ny vatany rehetra. Ary sao dia mba sipan'lah taloha koa ary izany fa tsy tadidin'lah intsony ka! Humm, tsy mbola niaraka tamina sipa ohatran'izany aho lesy e! Mba lalina indray letsy izany ka! Dia mampatahotra an'lah ve anefa le nofy sa mampaninona an'lah? Tsy hoe mampatahotra ahy lesy ka! Mampifalifaly e! Ny zavatra tsapako fotsiny dia isaky ny hanatona hifanoroka aminy aho dia tapaka foana le nofy. Dia tsy mahita tory intsony aho mandra-parenan'ny andro. Ary sao dia mba miasa saina be koa ary ialahy ity? Dia izay no mahatonga an'lah manonofy hafahafa be ohatran'izany. Izay koa angamba no mahatonga an'lah tsy mahita tory amin'ny alina ko. Ah, tsy izany mihitsy lesy a! Inona moa hozy ialahy no tokony hiasako saina ka? Iza moa lesy no mahalala ko? Sady izany kely ity tsy mpanonofy toy izany mihitsy e! Fa nahagaga mihitsy ny nahatonga an'izany. Alamino tsara fotsiny lesy ny sain'lah. Fomban'ny olona reraka koa anie ny manonofy hafahafa ohatran'izany e! Asa lesy ko! Hum. F'izany aloha lesy eo ihany fa zao a. Hum. Mbola tsy afaka mandeha mihitsy angaha ity ialahy amin'izao? Fa ahoana ry Mahefa? Ka raha mba afaka mandeha mivoaka ihany letsy ialahy dia zao a. Andao lesy tsika sy elah mba hiaraka hivoaboaka any ivelany any a! Sady mety tsy hahasalama an'lah koa anie lesy ny mihoboka be ato an-trano ato e! Any ivelany any lah mba mahita zavatra vaovao na ny mason'lah na ny sain'lah aza mba miova kely amin'ny mahazatra indray e! Hum, za anie tsy dia hoe reraka be intsony e! Fa manahy fotsiny aho hoe sao dia mbola tsy dia mahazo mivoaka koa ko! Mbola fanina manko aho rehefa mandeha elaela. Tsia, tsy misy an'izany lesy a! Tsy maninona izany io! Ny mandeha mivoaka any ivelany any ara no tena mety hahasalamana anie e! Mba miova rivotra araka ilay nolazaiko teo e! Hijanona ato an-trano ato fotsiny lah dia vao mainka hitombo indray ny aretin-tsain'lah. Eny ara ko! Rehefa izay moa ny tenin'lah dia tsy maninona. Sûr mihitsy lesy e! Ka andraso ao re aloha fa hisolo akanjo vetivetika dia lasa isika e! Humm! Dia manaova mafana tsara fa somary mangatsiatsiaka ihany ny andro a! Andraso vetivetika ary aloha e! Aha, hono aloha ity ry Rija, amin'ny maha bandy akamako an'i Lala izy dia mba te hanontany aho momba an'i Lasimiora. Rahoviana marina moa ity ny raharahan'ilay izany? Toa efa mba ela ihany manko nareo no hitako niaraka kanefa hatramin'izao toa mbola tsy misy n'inon'inona ihany ko. Ny amin'inona moa no tian'lah ho lazaina e? Ny momba anareo mihitsy ka. Angaha ity tsy mba hanao dingana mihitsy ny nareo roa kely fa dia hijanona amin'izao foana? Hay ve izany e! Mbola tsy rotorotoana lesy ny momba an'izany e! Sady aleo koa mba ho lavalava ny fizahan-toetrako. Marina ihany aloha ny an'lah e! Nefa na izany aza, aza dia miandry ela loatra lesy sao dia atoandro fitery ronono ka ilozan'ny omby mihaka eo a! Ho lasan'ny zalahy eo ihany fa dia efa miteny aza e! Tsy maninona lesy izany e! Rehefa lasan'ny olona araka ny fitenin'lah izy moa dia efa tsy anjara izany ny anay ko! Izay marina angaha letsy ka! Ny anah moa lesy ity na ny sombintsombiny aza mbola tsy hita akory nefa elah no reseko lahatra ka! Fa inona tokoa moa izany no mbola tsy hakan'lah ty vady amin'izay e? Ny taona ange ity ka efa miha mandroso ihany e! Ka le vady alaina mihitsy lesy no mbola tsisy ah! Aiza koa lesy ry May fa ny dia tsy misy fa nareo mihitsy angamba no tsy mijery e! Sipa bobaka be eraky ny tanàna io. Mbola ho hita eo ihany letsy izany a! Araka ny tenin'lah teo hoe mbola tsy azo rotorotoana. Moa tsy mila tadiavina koa lesy izany fa tonga ho azy eo foana rehefa tonga ny anjara a! Humm, marina ny an'lah aloha e! Fa aleo aloha lesy tsika hipetrapetraka eto amin'ireto seza vato ireto a! Sady eto rahateo koa mba misy alokaloka tsara. Toa ohatran'ny nipoaka be tampoka koa anie ilay masoandro fa lasa ilay fanala e! Ka zay ngamba lesy ilay hoe tsy mena mivadika ohatran'ny andro ririnina. Amin'ny maraina izy mamirifiry be tsy misy ohatran'izany nefa avy eo mahamay be tahaka izao. Tena tahaka izay ihany lesy tsy nitondra an'ity akanjo ity fa mahamay be ilay ity e! Hum! Dia rahoviana mihitsy moa izany ialahy vao mieritreritra ny hiverina hiasa ka? Olty e! Elah anie no resahako e! A, ahoana hozy elah? Ty! Fa inona koa ary ty mahavariana anareo tampoka teo e? Toa tsy maheno izay resahan'ny bandy akory. Tsy izany lesy fa ry sipery amin'ry seza ilany ry no mahavariana an'io. Inona izao no mahavariana an'lah amin'io ka ha? Ka tsy izany ity fa ohatran'ny hoe le sipa hitako tao anaty nofy mihitsy iny oa. Fa le sipa hitan'lah tao anaty nofin'lah ahoana koa ka ha? Sa fantatr'ialahy io sipa io? Ka efa le nilazaiko an'lah iny hoa, le sipa tsy fantatro fa ny endriny tsy vaovao amiko. Ka raha izany lesy maninona raha hanatona an'iny dia resahana? Aa, milamina aloha lesy ialahy. Fa milamina ahoana indray e? Tsy azoko mihitsy ialahy izany. Sa izany hanatona iny dia izany hiresaka aminazy e? Dia inona anefa no niresahan'lah amin'iny ka? Milamina fotsiny ialahy. Tena sûr fotsiny ve aloha ialahy fa tena izy io? Tena ilay tao anaty nofin'lah io? Fa milaza amin'lah hoe izy mihitsy io, na le volony lava be manarona ny vatany rehetra ara dia tena izy mihitsy. Humm, andraso eo ary aho dia aza mihetsiketsika eo ialahy fa anatonako eny vetivety io sipa io. Haingana ary ialahy! Fa iza marina ary io vehivavy io e? Tena tsy mety tsaroako mihitsy hoe taiza no nahitako azy. Nefa ny endriny dia ohatran'ny olona efa hitako izany. Fa izy kosa aloha dia tena tsara tarehy an! Raha ny sitrapoko izao dia izaho mihitsy no manantona hiresaka aminy iny saingy ohatran'ny misy tahotra hafahafa izany ato anatiko ato ka tsy asahiko manantona azy. Tena tsy afenina aloha fa mahababo avy hatrany izy e! Marina raha tsaroako intsony ny fisian'i Mura rehefa mieritreritra azy aho. Hum! Ary toa tia tamin'ity sahady Mahefa. Fa inona aza no niresahan'i Lery tamin'iny vehivavy iny no toa miverina sahady? Fa ahoana ity ry Mahefa? Toa miverina sahady fa naninona? Ise, sipa miavonavona be ny an'lah. Fa miavonavona ahoana e? Hum. Mandany elah indray manandrana miresaka aminazy iny ka. Ka iza izy afa tsy eo tsony ko. Odry, fa lasa aiza sahady? Vao tsisy firy minitra akory ve lty dia efa dify sahady izy? Ka mety vao lasa elah ohatra dia lasa izy. Hum, na izany aza lty e! Na dia nandeha mafy be taky n'inona aza dia dify sahady e! Ka io hitan'lah io e! Foana tsy misy mipetraka intsony le seza nipetrahany teo. Hum! Tena henjana indray lesy iny ka! Fa inona aloha ny resakareo teo ka? Efa ho eo aho tsy niresaka akory izay, miavonavona be le sipa. Noarabako izy dia tsy mamaly mihitsy. Nosisihako niresahana ihany fa ee! Raha mamaly io vatan-kazo io dia mamaly nen'lah. Zany ve ry ry Mahefa? Zany e! Nefa ange raha ny paoziny dia ohatran'ny olona tsy mba miavonavona izany izy e! Tena miavona be hoa izy. Zany ve lesy dia ho hitako andaingana amin'lah akory e? Fa tsara ihany ve nefa aloha raha ny fijerin'lah azy e? Eny e! Izy anie manja e! F'izay le izy miavonavona zay aloha no tsininy kely e! Ary andao amin'izay koa lesy hody e! Ohatran'ny mararirary koa izany lohako izany. Ndao ary e! Sady sao dia fanina eo indray ity ialako. Dia izany re ry Miora a! Mety trano hafa angamba no nandehanandreo fa tsy taty amiko matoa ndry tsy nahita tato izany. Satria araka ny lazaiko anao tany am-boalohany teo dia hoe tato foana ahafahako maly tontolo. Oh Rija a! Fa sendra heverinao fa dia olona tena very tady hitaky ny inona mihitsy ary za ty? Hatramin'izay ve ny tranonao hitako foana tsy very izany ako nahoana no hoe tsy ho hitako vetivety eo indray ka? Ka efa izany lazaiko anao izany anie e! Tato foana hoa za, sady ny varavarana radio koa nivoha foana fa tsy nohidiako akory. Shh! Aleo koa mangina e! Na hiteny sy hanazava eto foana koa mantsy aho dia tsy hahita rariny eto mihitsy. Dia izany koa ve izao dia hahatezitra ka! Zavatra kely tsy misy dikany izany. Angaha moa za tezitra e! Mandefitra fotsiny aho satria fantatro fa tsy hanana ny marina mihitsy aho. Ka ahoana ary e? Humm, izao e! Nanafatra ahy dada sy mama. Fa ahoana hono? Misy inona? Ka tsy izany re fa nilaza tamiko izy mba handalovanao any e! Efa ho roa volana mantsy hono ianao no tsy nandalo tany intsony ka manahy izy sao dia nisaraka tsika. Mba tena efa mandeha lavitra mihitsy anie ry Miora izany sain'ny ray aman-dreninao izany e! Angaha moa tsy maintsy hoe mandalo any foana ka! Olona miasa ange ahy e! Ka izany e! Fa manina tokoa izany hoa ianao no tsy mandalo any mihitsy e! Na dia be asa be taky ny inona aza ve ianao dia tsy mba hanana fotoana kely handalovana any? Fa aseho heverinao fa moramora mihitsy aza ny asa ataoko any e! Mba fantatrao moa hoe amin'ny firy aho vao mirava? Koa amin'ny fomba ahoana no mbola handalovako any foana? Dia inona koa izao no mampiakatra be anao amin'izany ka? Za anie tsy hoe miakatra e! Fa tokony mba ho fantatry ny ray aman-dreninao ihany hoe be asa aho. Raha misy fotoana ve aho tsy handalo any ihany? F'inona koa ary no mahatonga an-dry zao ohatry ny hafahafa be izany? Tsy ohatran'ny isan'andro mihitsy. Sa noho izy ilay marary dia izay no mahatonga an'izany e? Ndry. Ary inona indray izao no mahavariana anao vetivety eo? Aa, tsy hoe izany ry Rija fa mba mieritreritra kely momba antsika fotsiny aho. Fa inona no eritreretinao amin'ny fiarahantsika ka? Fa misy inona? Ka tsy izany Rija fa mba mieritreritra ihany aho hoe efa telo taona be izao ve rangaha tsika no niaraka nefa hatramin'izao dia mbola tsy nisy n'inon'inona vita ihany ny amintsika. Fa inona indray ara izany no tianao holazaina amin'izany e? Sa efa te hisaraka amiko ianao fa efa nahita olon-kafa? Hay, tsy izany re fa aza dia miteniteny fo roatra an'izany ianao ka. Ka iza no mahalalako? Ianao ihany teo no niteny hoe heverin'ny ray aman-dreninareo fa efa nisaraka tsika. Ka angaha moa izany midika fa hoe te hisaraka aminao aho e? Mba miteny fotsiny aho hoa. Raha ny tokony ho izy anie ry Rija dia mba tokony hoe mba tokony miroso amin'ny fombafomba maro isan-karazany amin'izay tsika e. Izao ry Miora a! Avelao aloha handeha amin'izao fa tsy maninona izao. Tsika ange mifankatia foana e! Moa amin'izay koa mba afaka mifampizaha toetra tsara. Hum. Tena tsy azoko mihitsy ianao ity ry Rija ka! Dia hiandry mandra-poviana foana izany ka! Sss! Ho eto eo foana raha izany ry Miora a! Sady na ny hoenti-manana amin'izany aza angaha moa moramora hozy ianao? Mbola mila fikarakarana maro be ange izany rehetra izany fa tsy vitan'ny vava fotsiny akory e! Eny hoa e! Sss! Hum! Ary aleo amin'izay koa andeha hody e! Sady sao dia manelingelina ny fakanao aina eo koa. Ndry! Fa maika ho aiza sahady ahoana koa ianao ity e? Sa mbola misy atao? Aa. Izao aho vao tonga saina fa kay aho mbola misy zavatra tokony hatao any an-trano. Ka mazotoa ary e! Dia misaotra anao namangy. Tsy misy fisaorana ny amin'izany e! Izay fa lasa aho. Ndry! Ary angaha tsy mba hanoroko akory e? Sa tezitra? Ishii! Lasa aloha e! Veloma ianao. Veloma ary e! Tezitra indray iny izao na dia tsy hitako ary. Pss! Fa manomboka mankaleo mihitsy koa ny ataon'izy iny ka. Mora tezitra tsy amin'ny ahoana foana. Aiza ve rangahy ka. Tsy maintsy miafara amin'ny famaliana ohatr'izao foana ny resaka isak'izay mba mihaona kely. Humm. Tsapako miha mangatsiaka aminy kosa aloha ny foko e. Tsy mahatsiaro azy intsony aho. Toa ohatran'ny lasa ilay vehivavy tao anaty nofy iny foana no ato an-tsaiko ato. Humm! Mba tena be olona mihitsy ety an-tsena ety izany ka! Marina raha mba misy andehanana mihitsy. Aleo rangahy somary mandeha mafimafy e! Rehefa mahazo an'ireny fiolànana ireny fotsiny aho dia afaka. Oay! Azafady! Tena voadonako ilay tovovavy marina. Very latsaka amin'ny tany daholo ny entany. Tena afa-baraka marina. Tsy naninona ve ianao teo ramatoa kely e? Tena azafady re fa tsy hitako mihitsy ianao moa ny olona koa moa tena mifanesika loatra ko. An, tsy maninona ka. Efa ampiako anao handroaka an'ireo entanao latsaka ireo e. Misaotra. Ary ohatran'ny olona efa fantatro ange izany tovovavy ity izany e. Iza moa? Ary variana be anie ianao izany e. An, tsy izany aho fa ohatran'ny olona efa fantatro izany ianao e. Fa tsy mety tadidiko hoe iza. Izany ve? Eny hoa. Fa iza moa raha tsy mahadiso e? Volana no anarako. Hay! Izaho kosa indray no Rija. Ahay! Dia faly mahafantatra anao izany ko. Izaho koa torak'izay. Fa izay aloha fa andeha aho e. Mbola somary maimaika ihany koa mantsy aho io ko. Andraso aloha e. Rahoviana indray no mba afaka mihaona aminao? Fa ahoana? Hum, mba te hiresaka aminao fotsiny aho ka. Hay ve. Aleo fa tsy maintsy mbola hihaona foana tsika. Dia rahoviana anefa e? Aleo re ny lahatra indray ny ampy hihaonantsika e. Izay fa veloma ianao. Volana a! Tena lasa izy marina. Fa iza marina ary e? Dia ahoana ry ty Rija? Angaha efa salama no toa niakatra aty am-piasana sahady? Aiza lesy ny dia hoe salama fa efa ela ihany izay nijanonana tany izay dia mba hiasa amin'izay e! Ny congé nalaiko ihany koa moa efa tapitra rahateo. Ka na izany aza anie lty tokony mbola tsy hiakatra aty mihitsy ialahy rehefa mbola tsy salama e! Zon'ny lahy anie lty izany e! Hum, efa tsy dia maninona koa ingahy e! Sady mahakamo ahy koa le mijanona lava ao an-trano ako. Marina aloha izany e! Fa izao lesy e, ndao aloha hivoaka hisakafo kely atsy amin'ny beauté tsika sy ialahy fa noana be a! Sa ahoana? Andao ary e! Fa za angamba lesy tsy hahinana akory ko! Voky! Fa ahoana lty? Sa efa voky e? Tsy hoe izany lesy fa mba tena tsy te hihinana fotsiny aho. Hay! Fa izany lesy eo ihany fa zao e! Misy zavatra tantaraiko an'lah ty. Zavatra inona lty? Ka momba an'le sipa iny ihany e! Le sipa hitako tao anaty nofy iny lesy a! Le sipa, le sipa miavonavona be hitan'lah tanaty nofy? Le tary amin'le seza vato iny? Ie, iny indrindra. Maninona iny? Angaha mbola manofy an'iny sipa iny foana aloha ty ialahy e? Aa, tsy zany mihitsy hoa. Fa ahoana? Ka tsy zany lesy fa zao e. Nifanena tamin'iny sipa iny anie tamin'ny sabotsy e. Tamin'ny sabotsy? Dia ahoana lty? Dia ahoana moa fa niresaka kely fotsiny izay dia lasa izy ko. Izy koa moa nilaza fa hoe maika be ko. Hay kosa! Dia hitan'lah amin'izay izany izy fa efa miavonavona be amin'izay ko. Aa, diso elah, mifanohitra amin'izany aza ko. Maninona? Zany e! Sipa tena miresaka be nenlah fa tsy miavonavona izany. Izy aza anie voadonako e! Nifanesika loatra koa moa ny olona tao an-tsena dia tsy hitako izy dia voadonako. Aiza koa e! Dia tsy tezitra ve izy ry? Efa hoe izy ara sariaka be ko. Hum! Sipa miavonavona be lesy ny fahitako an'iny a! Mifanohitra an'izany lazain'ilay hoe sariaka be izany. Tamin'izaho le nanantona azy iny a! Dia niarahaba anazy fa tsy nivaliany mihitsy ny arahaba nataoko. Dia tsy haiko indray aloha izay ry Mahefa. Olona sariaka be ny resaka tamiko ary tsy miavona izany koa. Dia ahoana izany nataon'lah tamin'azy ka? Ka na zaza anie lesy tsy nahafantatra hoe izy iny raha tsy efa dify e! Mba nanenjika azy ihany aho saika hanontany azy nefa tsy hitako intsony izy ko. Hum, henjana koa lesy izany. Fa azo an'lah ve aloha ny numéro-ny sa tsy azo an'lah e? Tena izay kosa aloha no tsy tao an-tsaiko e. Za koa aza efa lasa izy vao tonga saina ko. Fa angaha aloha elah ty tsy hisakafo indray e? Toa ohatran'ny lozantsika roalahy miresaka fotsiny manko ko. Hum, fa ariana miresaka amin'lah lesy dia ohatran'ny tsy ahihinana koa ka. Fa ahoana koa lah no tsy hisakafo? Efa atoandro ange ny andro e. Aa, ohatran'ny efa vokivoky izany koa lesy e. Sady efa nikalikaly kely koa anie za tamin'ny folo e! Zavatra kely etsy amin'ny épicerie etsy angamba no vidiako dia mino aho fa hilamina ka! Tsy hitady sakafo be intsony aho fa efa voky tsakitsaky e! Angalah ry alahy! Dia tena tsy mba nahalala ny antso ahy mihitsy manko Rija, na dia mba hoe nandeha nitady ahy aty. Ary sao dia mba tsy tia ahy intsony ary iny e? Humm, dia tsy maintsy izaho ihany izany no mandefitra. Tena tsy zakako izany tsy hiresaka amin'i Rija izany. Humm, aleo aloha rangahy antsoina, sady ao an-trano mihitsy iny izao. Andraso aloha. Ary maneno nge zany finday-ako zany e! A! Miory ty. Aleo aloha raisina ka. Allô? Allô, Rija, manao ahoana ianao? Salama tsara ka. Ianao manao ahoana? Salama tsara tsy manaka fa ny alahelo anao no betsaka. Fa nga moa ianao io mba malahelo ahy ihany ka? Reny ary ianao tezitra be tamiko ko. Zany hoa tsy hoe tezitra e! Mbola maika fotsiny aho tamin'iny. Hay ve? Rija, makany aho rehefa avy eo an! Andraso ao. Fa hanao inona aty ianao? Hay, mba mamangy anao ko. Ka za ange tsy ao e! Fa ho aiza ianao? Andro tsy fiasana anie androany e! Ka tsy izany re fa manana fotoana any amin'ny dokotera aho androany e! Dia ho any aho aloha. Mba andraso vetivety aho re fa ho avy any aho dia miaraka tsika a! Ka za ary zo efa ety an-dalana ko! Tsy afaka miverina intsony. Shh ianao koa izany! Hum, aleo rehefa tolakandro iny ianao mandalo aty e! Mety efa ao aho amin'izay. Eny ary e! Mandalo any aho izany. Izay an! Eny hoa! Izay fa rehefa avy eo an! Mba tena milahatra koa amin'ny dokotera ao izany ka. Izany raha afaka atao raha tsy tamin'ny firy. Raha araka ny filazan'ny dokotera teo izany dia tena mbola tsy normal mihitsy ako. Mbola mila manao ny fanafody sy ny traitement rehetra hoy. Hum. Fa inona marina raha mahazo aty e? Rija. Oay, volana. Manao ahoana ianao? Salama tsara ka. Tena manaitra koa ianao ka. Azafady re e. Tena variana be ianao a! Aa, tsy izany fa nisy zavatra mahavariana kely azy fotsiny dia. Hum, dia ahoana? Inona ny vaovao? Any tsy misy ka. Any aminao? Mitovy ihany izany ko. Ary andeha ho aiza ianao izany? Avy namangy an'ilay namako tatsy aho ka. Dia andeha hody. Hay! Izaho kosa indray avy tany amin'ny dokotera tany dia andeha hody koa. Avy any amin'ny dokotera? Fa angaha ianao marary? Ah, tsy izany re fa nifanao fotoana tamin'ilay dokotera tao fotsiny aho. Ah! Tena saika nijanona marina ny fitepon'ny foko teo. Tena taitra be aho nahita azy. Fa tena tsara tarehy aloha izany vehivavy izany e. Tony mihitsy angamba izao ny atao hoe fanaperana ka. Ary toa variana be hoa ianao e. Fa misy inona? Ah, tsy izany ry Volana fa Mba saika hanasa anao hiara hiala hitahita miaraka amiko atsy amin'ny trano fisotroana ranom-boankazo atsy aho raha ohatra ka hoe tsy maika tahaka an'ilay indray mandeha ery ianao. Ah, tsy maninona izany ka. Sady za rahateo koa tsy maika. Izany ve? Andao ary e. Tena misaotra betsaka Rija a! Tena voky loatra mihitsy aho tamin'ilay sakafo novidianao teo. Tsy misy fisaorana re ry Volana a! Zavatra kely dia kely iny. Za aza no misaotra anao nanaiky ny fanasako ko. Fa zay aloha Rija a! Andeha hody amin'izay aho fa misaotra betsaka anao. Fa andeha hody ahoana sahady ianao ka? Angaha ianao mbola maika? Izany hoe tsy dia maika aho fa. Ka zao e! Maninona moa tsika raha mba miaraka kely miala voly ihany e? Ianao rahateo moa izany tsy dia maika ihany ka. Ka sao dia manahirana anao nefa izany e? Tsy maninona izany e! Izany aza izao no tena fifaliako ko. Ka ahoana mazoto ianao? Eny ary e! Fa za tsy afaka mijanona hariva be a! Humm, aza matahotra ianao fa tsy mijanona hariva be akory tsika e! Ka aiza no tianao alehantsika? Aa, any amin'izay hitanao fa mety ka! Aza atao lavitra be fotsiny. Andao ary e! Tsy handeha lavitra isika fa aza matahotra ianao. Ah! Fa mba mahafinaritra koa ity toerana nitondranao ahy ity an! Tianao ve? Tena tiako ka! Tontolo toy izao mihitsy no tena mba ankafiziko. Izany hoe toerana efa falehako ihany izy ity e! Ety no mba fakako aina sy fialako voly rehefa reradreraky ny asa iny aho. Anisan'ny tena tiako koa mantsy ny toerana toy itony. Izany! Tena tsapako tsy mahazo ain'izany mihitsy aho ka. Toa misy hery manosika ahy mboraka amin'ny fitiavako azy izany. Nefa toa tsy sahako ny hilaza an'izany. Dia ahoana re? Ho lazaiko ve? Ary variana be ne ry izany e! Fa misy inona? An? An, tsy izany fa misy zavatra mahalasa kely ny saiko fotsiny akia. Fa zavatra inona izany e? Azonao ambara amiko ve? An, izany hoe azoko lazaina anao ihany fa. Fa ahoana? Lazao e! Mihaino anao aho. Andray! Tena toy ny akaiky kely aho marina. Tena ohatran'ny tsy ho vitako ny milaza ny fitiavako azy ka. Mihamitombo ihany koa izany tahotra izany. Fa toa mangina ianao. Mihaino anao anie aho e! Volana, tena tsy haiko ny hanambara azy aminao. Fa tsy hainao ahoana? Angaha zavatra sarotra be izany? Tsy haiko e! Tsy haiko hoe sarotra sa mora fa ny azoko lazaina fotsiny dia hoe tsy haiko ny hamboraka azy aminao. Eny ary e! Alahelo tsy ambaravana hono zakan'ny tompony ihany. Nefa na izany aza, aza adino fa efa mpinamana isika. Hum, ary aleo amin'izay aloha ry Rija hody fa efa amin'ny telo ora tolakandro sahady kay izao. Tsy afaka mijanona ela aty aho. An? Handeha sahady ve ianao? Eny oa. Aleo aho handeha fa manaraka indray tsika mihaona raha sitraky ny mpandahatra. Aleo aho raha fahateriko ianao e. Sady lalako ihany koa iny. Aa, aoka izao ka. Aoka izao fa aza aterina izany aho. Fa ahoana ry Volana a? Aa, aleo aho manaraka ianao manatitra ahy fa ny anio aloha avelao aho handeha irery. Sady tsy iray lalana koa anie tsika e. Ianao mbola hiverina amin'ny lalantsika teo fa za tonga dia eto no manintsy. Ka tsy maninona anie izany e. Manatitra anao aloha dia avy eo miverina. Aa, oka hoa. Tena marina e. Sady aleo amin'izay aho andeha ka. Velomy Rija. Volana a! Andraso aloha e! Rija! Maika anie hoa za e! Maninona ny tanako no tazominao? Volana a! Tiako ianao. Izay nge no saika ho lazaiko anao teo. Tsy aho ianao. Za izay olona mbola tsy tena fantatrao akory no hitorianao fitiavana? Volana a! Na dia vao androany aza tsika no niresaka, ny fitiavako anao kosa dia toy ny efa ela izany. Ary toa hoe ianao mihitsy no nandrasa ny fitiavako. Volanao, mba afaka mamaly ny fangatahako ve ianao? Mbola tsy androany izany Rija a! Aleo amin'ny fihaonantsika manaraka. Dia rahoviana indray izany tsika no mihaona e? Aleo amin'ny larobia e! Alarobia amin'ny 12 atoandro. Eto ny fotoanantsika. Izay fa mandra-pihaona ianao. Oay! Tena lasa nihazakazaka be izy marina. Vetivety dia dify tsy hita intsony. Ary mba mahagaga koa tamin'izaho namihana ny tanany teo ka. Ohatran'ny hoe miha-mangatsiaka izany ny tanany. Hum, aleo amin'izay koa mody ka. Variana mitsaboka mandefa eritreritra eto fotsiny. Dia izany lesy ry Mahefa, izany ny zavatra nitranga omaly. Tena henjana indray lesy izany ko. Dia amin'ny larobia indray izany nareo no mihaona? Eny lesy a. Sady fotoana handrenesako ny valin-teniny ihany koa moa ko. Dia ahoana ry ty izany momba anareo sy Miora a? Hisaraka ve izany nareo sa ahoana ka? Ny aminay sy Miora lesy efa tsy hanjary intsony e. Efa ela mihitsy aho no efa saika hisaraka taminy. Hitako tsy misy fitiavana intsony eo aminay. Indrindra moa izany fa hoe za. Henjana koa aloha ilay fitiavan'ilay e. Miora anie ka efa niaraka tamin'lah nandritry ny taona maro e. Ity volana lazain'lah ity mbola tsisy iray volana akory anie ity no nahitan'lah azy e. Sa izay ilay hoe nahita ny akanga tsara soratra ka nanary ny akoho taman-trano? Tsy hoe izany lesy fa zao a, ny fitiavana dia zavatra tsy ampoizina. Tsy voatery ny olona niaraka tamin'lah taona maro no tsy maintsy ho lasa vadin'lah fa mety le vao hitan'lah omaly. Mety tsy ho anjara ny anay sy Miora fa mety volana no anjarako. Dia ahoana izao ny fomba ilazan'lah an'izany amin'i Miora ka? Dia mety hanaiky an'izany ve lty izy a? Ahoana lesy izy no tsy hanaiky a? Tsoriko aminy fotsiny fa tsy anjarany ianay satria ny fanambadiana tsy misy fitiavana izany ve lty tsy toy ny efa azo amoron-tevana ihany e? Fa ialahy izany tena efa tsy tia an'i Miora intsony e? Ny marina lesy ry Mahefa dia ny foko mihitsy no tsy mitepo aminy intsony e! Efa tena lasa any amin'ny volana daholo ny foko sy ny saiko manontolo. Hum! Dia ahoana moa raha tsy manaiky ny fitiavan'lah koa volana ka? Andray kosa lesy! Dia tsy mba sanatriavin'lah kosa ve lesy izany? Hum! Iza no mahalala lesy? Azoko antoka lesy raha ny momba ny volana a! Raha ny fihetsiny sy izay momba azy irera dia manambara fa tia ahy izy. Ny vavany tsy tia vaky eo masoko fotsiny. Olty e! Fa tsy miora ve ity mifanena amintsika ity? Eny tokoa! Tena izy mihitsy ity. Ary ohatran'ny avy avy be nge izy izany e. Fa ahoana moa ry Rija no dia mifametrapetraka ohatr'izany a? Milamina aloha ianao fa inona ary ity mivatravatra be ity e? Tsy misy arahaba, tsy misy inona fa tonga dia avy avy be ery. Fa milamina ahoana e? Za zany no adalainao no atonatonanao any aminareo any nefa ianao tsy ao akory e. Ka ianao nge tsy mba misy hanazavana mihitsy e, mba henoy aho aloha. K'inona indray no lazainao e? Amin'ny maraina aho miantso anao milaza ianao fa hoe tsy aho ee. Mba hiaraka aminao indray aho milaza ianao fa hoe efa lasa aho ee. Manome fotoana indray ianao dia hoe rehefa tolakandro, nefa rehefa tonga any aho tsy ao akory ianao. F'inona mihitsy izany no tena tianao hahatongavana e? An? Ka tsy tafody tany ary iny tolakandro iny e. Mbola tsy maintsy nisy toerana nalehako rehefa avy tany amin'ny dokotera aho. Zaza alina mihitsy vao tonga tao an-tranoko. Dia maninona anefa ianao raha mba niantso ahy na nandalo tany an-trano fa tsy tany dia nilentika tany sa atonantonanao any aminao any fotsiny? Ka tsy nisy fotoana nanaovana an'izany aho e! Zavatra maika ange no nalehako tany e! Za ry Rija za rebirebenao amin'izany a! Tsory fotsiny hoe mbola tia ahy ianao sa tsy tia ahy dia ampy izay. Io indray ianao ry Miora fa ila vaniny a! Ka tsy rarahako izany e! Lazao amiko fotsiny izay tena tianao atao dia vita. Za koa anie mba mahalala leo ry Rija e! Azafady aloha a! Tsy hoe miditra amin'ny resakareo aho ry roa fa maninona moa raha mba any an-trano nareo miresaka an'izany fa tsy ety an-dalana ety mivazavaza ohatran'izany e! Aa efa leo koa ary Mahefa a! Ary tsy mila mankany an-trano izany koa aho fa eto ihany aho dia mila mazava ny resaka. Ka zao ary e! Satria efa tsy mety alamina ihany ianao dia zao. Ianao moa teo nilaza fa efa leo ka noho izany dia aleo angamba tsika mifampitso-drano satria na za koa aza mba efa leo an'ity ataonao mora tezitra lava amin'ny tsy misy dikany ity. Maninona? Moramora aminao ery ny miteny an'izany? Mba fantatrao moa hoe firy taona no nadalainao teny foana? Dia amin'izao fotoana izao ianao mitady hiala maina fotsiny? Azafady a! Ka zay e! Sady mety efa tsy anjara koa angamba ny amintsika e! F'inona mihitsy izany no fiheveranao ahy ity e? Telo taona ianao nanadala ahy teny foana, dia rehefa nahita ny tianao ianao dia mora aminao ery ny miteny hoe aleo misaraka, aleo misaraka. Aa ka zay e! Tsy misy azoko lazaina intsony fa zay ny ato am-poko. Sady eo ianao andehanako ka! Mbola maika koa fa tsy handany andro aminao eto. Dia tena vitanao tokoa manko ry Rija nandao ahy. Vitanao ny namafa an'ireo taona maro lasa niarahantsika. Navelanao ho tantara fotsiny ireo fotoana mamy niarahana. Eny e, tsy maninona e, tsy maninona fa ho zakaiko na dia mafy aza. Mety ho sarotra ho ahy ny hanadino anao nefa tsy maintsy ataoko izany. Efa mba nanandrana niala nenina tany aminao ihany aho manko saingy tsy hampiova ny hevitrao izany. Ny hany sisa azoko atao angamba dia ny miezaka manadino anao na dia mafy amiko ary izany. Dia mandra-pahoviana anefa? Fa aiza ihany ary volana e? Efa ho atsasak'adiny aho izao niandry teto nefa mbola tsy hita ihany izy. Mba hanao ahoana re ny valin-teniny e? Mety hanaiky sa handà? Hum! Dia raha tsy manaiky tokoa moa izany izy dia ahoana? Tsy izay vao loza ny hanjo ahy? Fa maninona tokoa ary aho no lasa tena tia be an'iny e? Tena efa saika tsy tonga mihitsy marina ny andro androany. Ohatran'ny hoe efa aman-taonan'izany vao tonga ity alarobia ity. Manao ahoana Rija? Oay! Volana! Manaitra koa ianao. Izany raha tsy saika nijanona ny fitempon'ny foko. Izany ve? Azafady ary e! Ianao koa moa variana loatra ka tsy nahita ny nahatongavako teto ko! Ka tena tsy reko mihitsy ange ny nahatongavanao teo e! Fa ahoana koa ary izany? Tsy hitako mihitsy izay nahatongavany fa izy efa mijoro eto anoloako no hitako. Sa mety variana loatra aho ka tsy tandrintandriko? Eo! Io indray fa lasa vinany. Fa misy inona e? Aa, tsy izany ka. Mba nisy zavatra nahalasa saina kely ahy fotsiny e. Mahazoa toerana ary ianao e. Eny ary e. Fa efa ela angaha ianao no niandry teto? Efa elaela ihany ka. Efa antsasak'adiny angamba izay. Ka ianao kosa anie izany tonga aloha loatra e. Tamin'ny 12 anie ny fotoana e. Fa amin'ny firy izao? Oay, tena amin'ny 12 katoka mihitsy ka. Ary marim-potoana ange ianao izany e. Za izany dia efa tamin'ny 11 ora sasany dia tonga teto ko. Fa tsy maninona ka. Aleo ange hoe tonga aloha toy izay tara e. Izany? Ee. Fa angaha hoa ianao tsy mba mangatsiaka mihitsy e? Toa iny robe fotsy manify iny foana no anaovanao nefa anie ny andro ka mivadibadika e! Za zao ty tena mangatsiaka ery ko! Aa! Tsy mety mangatsiaka izany aho. Sady tsy mety mafana ihany koa. An? Sady tsy mety mangatsiaka no tsy mety mafana? Na fa ahoana koa izany ry volana? Izany e! Aa! Sady avelao aloha izany hohaniko a! Somary maimaika mantsy aho. Ianao kosa dia maika foana e! Efa mba fotoana nifanomezantsika kosa ange ny andro androany e! Amin'izao aloha izaho Rija mbola tsy maintsy maimaika foana fa mbola ho avy ny andro tsy ho maika intsony aho. Dia afaka miaraka foana tsika. Tsy azoko koa izany. Ka lazao amin'izay izay resakao e! Tsy dia manana fotoana ela be manko aho io. Ka tsy hainao ve moa izao ny manana ho lazaina amiko ka? Ny valin-teninao ange no tena antom-pisian'izao fihaonantsika izao e! Hay moa! Ka zaho ary e! Hamaly anao tokoa aho androany saingy. Saingy ahoana ry volana? Saingy tsy maintsy mbola manontany anao aho aloha. Fa inona ary nefa no anontanianao ahy e? Ka zaho ary e! Firy izao ny olona nitorianao fitiavana ohatr'izany? Ka raha ny olona efa nitoriko fitiavana izany aloha efa nisy ihany e! Saingy fitoriam-pitiavana tsy matotra izany fa mba fitia te hanana olon-tiana fotsiny. Ka izao ataonao amiko izao koa izany tsy matotra fa fitia te hanana olon-tiana fotsiny? Aa ka tsy izany fa fitia tena matotra sady avy ao am-poko no atolotra anao ry volana a! Ary tsy vazivazy na sangisangy fa tena ny ato anatiko no lazaiko anao. Dia ahoana ny hinoako an'izany? Afaka porofoko aminao izany e! Vonona ny haka vady anao, vonona ny hitondra anao eny ambonin'ny alitara ary vonona ny hiaraka aminao mandra-maty aho. Mandra-pahatapitry ny fofonainao? Vonona ny hiaraka amiko mandrakizay izany ianao? Eny ho'a, aina ny fetra. Tsy hanan'olon-kafa afa-tsy ianao aho mandrakizay. Dia firy amiko izany izao ny olona efa nomenao toky ohatr'izany ka? Volana, fantatro fa maka toky be amiko ianao, fa izao e. Aza matahotra ianao fa tsy hamadika anao izany aho. Fitiavana matotra ho ahy no atolotro anao. Ka miandry an'izay valin-teny avy any aminao ary aho e. Ka zao ary e. Raha tena vonona ny hanao voady miaraka amiko mandra-maty ianao an, ary tsy hivadika amin'izany dia manaiky aho. Volana a! Tsy ho reraka mihitsy aho ny hamerina an'izany na dia mandrakizay ary. Ary tiako ianao ary vonona ny hiaraka aminao mandrakizay ary tsy hivadika aminao izany. Aina ny fetra. Ody o! Ody Rija a! Ao ihany ve ry lahy a? Tonga dia mandroso resy fa tsy mihidy io a! Odry, ary ho aiza maraina aloha ty ialahy fa toa ohatran'ny miomana fatratra ery e! Misy fotoana kely vonjeko izay lesy dia mbola miomana kely aho aloha. Ary ialahy izany no aiza vao maraina? Aa, ka saika hiantso an'lah mihitsy anie izaho io e! Fa ahoana lty? Odry, fa angaha adinon'le ty sahady ny fotoanantsika androany e? Haka an'le fiara any amin'ny garazy anie izay ny fotoanantsika mitsam androany e! Hay tokoa moa! Tena adinoko lesy fa miala tsiny e! Za zao efa nisy fotoana raikitra ndray ka. Dia tsy afaka ndray ve lty zany elah? Ka tena tsy afaka ndray lesy ah! Mba mandehana rery aloha lah androany fa amin'ny manaraka ndray tsika miaraka e! Lety e! Elah kosa rangaha tsy. Efa fotoana efa nifanarahana kosa anie lty ny antsika e! Tena miala tsiny lesy e! Tena tsy tao an-tsaiko mihitsy le izy ka. Fa ho aiza ndray nefa elah ty e? Hay tokoa moa mbola tsy voalazako tamlah! Zao lesy a! Andeha kely ho any volana aho io. Volana? Fa nga. Eny lesy a! Efa namana moa ialahy ka tsy hanafenana intsony. Miaraka izay ary tena fiarahana matotra fa tsy sangisangy akory. Fa nanaiky ny fitiavan'lah ve izy? K'efa hoe zany ko! Nanaiky niaraka amiko izy. Androany izao izay no nifanao fotoana fa mba andeha hitsangatsangana kely lesy ry Mahefa. Hay! Dia tena nadaboka ela tanteraka izany momba Miora? Ka reny vitan'lah reny ko! Tsy misy azo antenaina intsony ny aminay ko! Aleo lesy samy hizaka ny safidiny amin'izay a! Sady efa tsy anjarako ny anay. Mety volana no anjarako fa tsy miora velively. Ka rahoviana izany ny arôzazy e? Tokony mba tondrahana kosa fa tsy avela ho vitavita foana. Andraso lesy a! Andraso fa ho resahako izy dia mba asiana fety kely rehefa amin'ny faran'ny herinandro iny. Zay mihitsy lesy no mety e! Sûr mihitsy lesy Rarija a! Sady mba hanaovan'lah présentation koa fa mba tiako ho fantatra lesy izy e! Zay ange hoa e! Ka zany aloha lesy eo ihany fa sady sao dia taraiky be koa ialahy ko, ialahy rahateo efa tsy afaka. Dia mbola mamerina fialan-tsiny lesy a! Tsy maninona lesy zany Rija. Mazotoa ialahy dia mandra-pihaona indray letsy e! Dia mampamangy any amin'ny olon-tian'lah vaovao any. Any am-piasana koa moa tsika sy ialahy mbola hihaona ihany amin'ny latsinainy dia any no mihaona e! Eny ary fa dia misaotra betsaka e! Na za koa ary anie efa hiala ihany rehefa kelikely eo e! Sûr lesy e! Ary aloha amin'izay koa aloha mana fa sao dia tara kely ko. Volana mantsy ohatran'ny tena marim-potoana be izany ko. Volana. Ahoana Rija? Afaka ve ianao raha mba hoentiko miaraka amiko ny faran'ny herinandro? Fa misy inona? Eh, tsy dia hoe misy inona re fa mba misy fety kely karakarain'ilay akamako izay amin'io dia mba manasa anao aho raha hoe afaka miaraka amiko ianao. Fa fety inona anefa izany e? Ka tsy izany re fa vao nahazo fiara ilay namako izay dia amin'io mba hanaovana ny arrosage amin'izany. Dia nanasa antsika izy sady mba hanaovana ny fankafantarana koa e. Fa namanao iza anefa izany e? Any izy any e. Aleo fa ho hitanao izay rehefa amin'io. Ary sao dia mahefa? An? Fa angaha fantatrao izy? Ie, fantatro tsara izy ka. Fa ahoana ny fankalalanareo e? Dia mahafantatra anao koa izany izy e? Tantara lava be ny amin'izany e. Mbola ho fantatrao ihany. Ary ny amin'ny hoe mahalala ahy ve izy, izay no tsy haiko. Fa ahoana koa ary izany e? Mahafantatra azy ve ianao dia tokony tsy hahalala anao izy ka? Ka efa ela be anie izay no nihaona farany e! Ka tsy haiko raha mbola hahatadidy ahy izy na tsia. Ary tsy Rija ve ry itsy ampita itsy e? Tena izy mihitsy io ka! Ary ohatry ny miteny irery anie nedala izany e! Sady amin'izay ohatran'ireny tena misy olona miresaka aminy ireny mihitsy eo akaikiny eo. Aleo rangahy hanatona an'iny dia ho hita eo a. Eh, Rija, mba andraso kely vetivety eo aloha fa hiditra etsy amin'itsy trano fivarotana itsy vetivety aho a. Fa hanao inona ao ianao e? Ary maninona raha miaraka ao? Aha, misy havana izay ato. Andraso eo vetivety aloha fa mbola tsy tiako ho hitany ianao. Zay a, lasa. Eny ary e, miandry anao eto aho izany. Fa ahoana mihitsy ary izy izany e? Jereo fa mitsadika eo anoloan'ilay trano fivarotana indray lery. Sady amin'izay toa mbola miteny irery ihany. Aleo mihitsy rangahy tonga dia ho antsoiko a. Olty ra Rija! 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 Ah, raha mahefa marina dia ahoana lty? Fa ahoana indray ity ity miteny irery ity a? Fa misy inona e? Fa miteny irery ahoana koa arako? Ka inona ary no nataon'lah eo e? Hitako anie ny nataon'lah teo e! Miandry olona ako! Fa iza aloha no niandrasan'lah eto e? Volana lesy a! Lasa niditra ao amin'io trano fivarotana io izy dia miandry azy eto aho. Tara kely ialahy fa vao teo mihitsy izy no niditra tao. Olty a! Efa ela anie ity no nahatazanako an'lah teo e! Fa tsy nahita an'izany volana izany teo mihitsy aho. Teo lesy izy a! Niaraka tamiko teo foana izy fa nahita an'ity tranombarotra ity dia lasa nitsofoka ao vetivety. Mbola hivoaka eo izy fa andraso eo e! Tonga dia ataoko ny présentation sady ialahy koa ary anie lazainy fa hoe fantany ony. Hum! Fa fantany ahoana e? Hein? An! Dia izay indray aloha no tsy haiko e! Milaza ho mahafantatra an'lah fotsiny izy na ny anaran'lah aza ange fantany e! Fa ahoana koa ary izany? Za raha mbola tsy nahita an'izany sipa kôzin'lah izany mihitsy anie e! Raha tsy vao tamin'ilay teny amin'ilay seza vato indray hariva iny. Ary sao dia mba efa nifankafantatra taminy kosa ary nareo e? Ah! Mbola tsy niresaka tamin'izany mihitsy aho lesy a! Izy aza efa nolazaiko tamin'lah fa hoe sipa miavonavona be tsy miteny mihitsy ko! Ah! Ny mety amin'lah zany e, dia ny miandry azy eo ahitana ny marina ko! Fa marina ve fa ao izy e? Hein? Efa hoe ao izy hoa! Rehefa nandinika anay izany ialahy ange dia tokony hahatazana azy e! Aa lesy a! Tena efa hatrery alavitra ery mihitsy anie no nahatazana an'lah e! Tena tsy nahita an'iza n'iza izany mihitsy aho! Elah niteny irery lty no hitako teo a! Izay anie ny antony nanatonako an'lah tety e! Fa ho lazaiko impiry ary vao ino ialahy ty e! Efa hoe teo aho izy! Andraso anie fa hivoaka eo izy rehefa avy eo e! Hum, aleo aloha lesy aho handeha. Mbola somary maimaika kely koa aho mantsy fa sendra nandalo fotsiny aho dia nahita an'lah dia izay no nahatonga anah nanantona. Tazako ialahy dia nanantona aho. Fa ho aiza anefa ialahy io izao ka? Saika hitady an'ity pièce ity letsy aho. Ity manko no tsy maintsy soloina amin'ilay fiarako ao e. Hay, dia aiza ialahy no hitady an'iny? Tsy maintsy eny Behoririka eny amiko. Eny angamba vao hahita an'ity. Ka mazotoa ary ialahy e! Elah moa ty tsy mba mety miandry ny volana ko. Mety efa hivoaka ange izy zay e. Aleo lesy amin'ny manaraka a! Tena mbola mamaika letsy ny kôfa a! Angaha moa nareo tsy hoe ho any aminay indray amin'ny faran'ny herinandro e? Eh! Efa nolazaiko izy ka! Miaraka any zay fa tonga de ataovy milay tsara fotsiny ny revy. Aza matahotra elah e! Raha ny eritreritro ary anie dia mba hiaraka hivoaboaka kely tsika e! Ny fiara rahateo koa moa misy fa tsy hoe tsy manana tsika. Nefa moa miankina aminareo io fa za tsy manery a! Mety ho tsara koa izany a! Aleo lesy fa ho lazaiko izy a! Dia rahampitso tsika sy elah miresaka eo ihany. Eny ary letsy e! Dia rahampitso indray izany a! Veloma elah! Sady sao dia tsy hahita an'ilay zavatra tadiaviko aho lesy ka ho taraiky eto fa izay lesy e! Eny ary lesy e! Mazotoa elah! Za aloha mbola hiandry azy eto. Aleo mandeha fa Rarija tsy mino an'izay lazaiko mihitsy. Tena tsy mba nahatazana olona teo mihitsy aho manko. Nefa izy dia manizingizina be mihitsy fa nisy an'izany volana izany hono teo. Hum, tena tsy matimaty kololo mihitsy ilay bandy io ka. Ohatry. Jereo, jereo fa atao ohatran'ny miresaka amin'olona indray anie izy izany e. Sady amin'izay toa ohatran'ny misakambina amin'olona anie izy izany e! Ohatra e! Jereo koa fa any aminy daholo ny mason'ny olona rehetrarehetra. Ary sao dia mba marary ary ity Rarijy ity? Ary ela ery ianao izany tao anatin'ny tao ka! Za ve rangahy nijajirika teto fotsiny ka! Ka mbola be resaka be anie ilay namanao teo e! Efa elaela ihany koa mantsy izay roa no tsy nihaona intsony. Mahefa zao teo fa tsy nahandry anao dia lasa. Mahefa? Angaha teo izy? Eny hoa, teo foana izy. Fa efa niresahako taminy nge momba anao dia nilaza izy fa tena tsy mahalala anao zany hono. Ka normal be ne zany e. Efa ela be ne hoa zay no resaka farany e. Dia mety tsy hahatadidy intsony izy. Raha tsy hoe mihaona indray zay e. Ka ny faran'ny herinandro izany nareo mihaona ko. Amin'izay ngambany ianao vao ho tadidiny. Ka ny momba an'izay mihitsy ry Rija no saiko horesahako aminao a. Mety tsy ho afaka aho amin'io. Fa ahoana indray kosa ry Volana a? Ka nilaza tamiko vao teo indray anie ilay namako fa misy zavatra maika ilany ahy koa hono amin'ny faran'ny herinandro e. Dia mety tena tsy afaka mihitsy aho. Fa angaha dia tena zavatra goavana mihitsy izy izany ka? Ka tena zavatra tsy azoko ialana mihitsy anie e! Aleo Rija mba hemotra amin'ny manaraka ka! Izany an? Eny indray ary e! Dia ahoana ity Rarija? Raikitra ihany ve ilay amin'ny faran'ny herinandro sa ahoana? Ka izay mihitsy ange izao no saika ho resahako amin'lah izao e! Fa ahoana indray ity? Ka nilaza tamiko indray ange Volana omaly fa hoe tsy afaka indray hono izy e! Fa ahoana hono ity? Angaha tsy efa nanaiky an'lah indray izy e? Ka efa nanaiky mihitsy ange izy fa nisy programa tampotampoka indray hono dia izay no tsy nahafaka azy. Dia inona fotsiny lesy izany? Dia ahoana moa fa dia tsika sy ialahy ihany izany manao ny arrosage-ko sa ahoana? Tsy maninona izany e! Ndao ary tsika mitsam mandeha hanala azy kely any ivelany any e! Sa atao ato an-tanàna? Aleo angamba lesy ao an-tanàna ihany e! Aleo rehefa amin'ilay andro fitsangatsanganana iny mihitsy isika vao mba mandeha. Fa tsy handeha indray volana dia tsy mazoto indray nareo a! Tsy izany lesy fa ohatran'ny lasa kamo be izany aho vao tsy nandeha izy e! Fa tena tia an'i Sipy marina ve aloha ialahy ty e? Ary mba tiany koa moa ialahy? Tena tiako lesy izy a! Tena mbola tsy tafalatsaka tamina sipa izany aho raha tsy ny amin'iny. Tena marina ange izany e! Tsara lesy izany a! Dia mirary soa ho anareo mba haharitra hatramin'ny farany letsy ry bandy akama. Misaotra ihany aloha amin'izay e! Dia ahoana mihitsy ara momba an'i Regina e? Efa ho iray volana izy izao no tena lasa hafahafa izany mihitsy ko. Lasa tsy tratratra intsony, indrindra rehefa andro tsy fiasana, mandehandeha eraky ny tanàna fotsiny. Amin'izay miteny irery dia miresaka amin'olona tsy fantatra. Tsy za irery koa mahatsikaritra an'izany fa na ny mpiara-miasa rehetra ao am-piasana ary efa mahita an'izany mihitsy. Matetika aza moa izy manapaka tsy miasa mihitsy fa lasa eny amin'ny zaridaina falehany eny foana. Dia avy eo indray izy miteny irery sady ohatran'ny misangisangy aman'olona izany foana. Hum! Atao hoe marary adala toa tsy adala. Nefa izy ary ity ohatran'ny olona normal ihany anie e! Sady mba mahavita asa ihany rehefa aty am-piasana. Ary variana be mihitsy nge nareo izany ry Mahefa e! Toa tsy mahita ny nahatongavako akory. Hay ve ialahy e! Ary tena tsy mba hitako akory anie ny nahatongavanareo teo e! Nareo tsinona variana mandefa fisainana be ko aiza moa no hahita ny olona? Aa! Ka tsy izany lesy fa mba lasalasa kely fotsiny ny saiko a! Misy zavatra somary nahavariana kely anahy fotsiny teo. Ka inona lesy ny vaovao a? Hum. Tsy misy niniana lesy fa efa mba vitavita daholo ny asako teo dia aleoko aloha maka aty aminà ka. Ka efa milamina kosa ialahy izany ko. Ny ahy lesy mbola tsy mandeha mihitsy a. Ka nareo tsinona lozanareo mandrevy fotsiny eo ka aiza no tsy ho taraiky. Inona izao no mahavariana an'lah teo ka? Ka inona moa fa tsy momba anareo ihany e? An? Fa momba ahoana e? Fa misy inona? Fa angaha nareo tsy mba miresaka amin'ireo mpiara-miasa aminareo ireo mihitsy e? Fa misy inona ry Mahefa an? Fa angaha misy olana momba ato am-piasana ato? Hum, tsy izany ka, zavatra hafa mihitsy lesy e! Ka zavatra hafa inona ary e? Mba lazao anay ihany. Ka zao ary fa henoy tsara e! Mihaino aho. Araka iny zavatra efa nolazaiko an'lah iny foana moa dia matetika aho mahita an'lah miteny irery eny an-dalana. Ary tsy vao indray mandeha na indroa fa efa ho iray volana izay. Ary vao haingana koa aho nahalala tamin'ny mpiara-miasa rehetra tato fa hay tsy za irery no mahatsikaritra an'izany fa izy rehetra dia mahita an'izany avokoa. Ka izay mihitsy lesy no somary nahavariana anah teo a. Hay ve izany e! Fa ny tena tsy azoko mihitsy anie lesy dia izao e! Tsy haiko hoe maninona nareo rehetra no milaza an'izany doly. Vao teo koa izao raha samy mpiambina no nilaza an'izany tamiko. Ka izany anie ho ahy e! Za moa lesy naman'lah dia tsy manafina. Ny sasany aza moa efa mihevitra an'lah ho adala mihitsy. Fa inona marina mahazo an'lah ty e? F'inona anefa no tadiavin'lah azo ahy an? Za raha salama tsara tsy misy marary azy any ko. Dia inona izany no mahatonga an'lah manao an'ireny fihetsika ireny ka? Elah ty tsy vitan'izay hoe miteny irery fa sady miaraka amina fihetsika mihitsy anie e! Sady misakambina rivotra ialahy no ohatra mitsambomboatra tsetse ahoana izany mihitsy e? Za aloha Ramahefa a, marina fa tsy ialahy ihany no mahatsikaritra an'izany fa na izany aza tena mbola tsy mampino ahy mihitsy anie izany e. Rehefa tsy miasa aty am-piasana dia na mijanona maka aina ao an-trano na mandeha mitsangatsangana miaraka amin'ny volana. Ka zay mihitsy e! Zay ialahy mitsangatsangana rehefa tsy miasa zay mihitsy. Amin'ireny fotoana ireny no ahitan'olona an'lah ity e! Hum. Ka zay efa lazaiko an'lah zany koa anie e! Volana ho aho miaraka amiko ary rehefa mandeha dia tsy maintsy miaraka amiko foana izy. Zao letsy ry Rija a! Amin'ny maha namako an'lah sy rahalahiko an'lah no tsy anafenako ary tsy misorona aho. Ka asakasaka ialahy lesy na hino ialahy na tsia. Hoe ahoana ity ry Mahefa? Zao lesy ry Rija a! Hitan'lah, na ray a, tsy misy akory izany volana miaraka amin'lah izany. Fa ialahy tokoa no mety hoe marary. Na tena misy an'izany fa tsy misy mahita afa-tsy ialahy. Fa ahoana koa ary izany e? Tsy misy mahita afa-tsy za ahoana koa? Izany hoa! Elah rery anie milaza fa mahita an'izany vehivavy izany e! Ny olona rehetra tsisy mahita an'izany sipa izany mihitsy. Tsy mitombina lesy izany ry Mahefa a! Ahoana no hoe za ihany no mahita azy? Olona toy ny olon-drehetra ange izy e! Ka dia tsy haiko lesy fa zay a! Anjaran'lah mandinika fa manamako an'lah hoa ny itenenako an'izany e! Fa ahoana tokoa ary izany? Ny olona rehetra izay miresaka amiko dia milaza ohatran'izany avokoa. Dia mety ho inona izany no mahatonga an'izany? Ary aza variana e! Fa misy inona e? Ah, ka somary lasa saina ihany amin'izany ko! Dia mety hoe inona ny antony mahatonga an'izany araka ny hevitr'ialako? Ary inona no tokony hataoko? Ny hoe mahatonga an'izany aloha dia tsy haiko mihitsy e! Fa ny tokony ataon'lah izao dia ny mamantatra tsara momba an'io sipa io. Eny ara lesy e! Ao fa hiezaka ny hanadihady azy aho sady hatramin'izao tokoa anie aho dia mbola tsy tena mahalala tsara ny momba azy e! Mbola tsy niresaka momba an'izany mihitsy koa mantsy izay. Aleo fa rehefa mihaona manaraka izay dia efa ataoko izay e! Ok lesy a! Viva Radio nanolotra ho anao teo. Sakaizam-paty. Tantara nosoratan'i Diariasina Fanalahy. Ireo nanome aina ny tantara. Miravo. Vantsoa. Niaraka tamin'i Faly Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nana tontosa maningotra. Sakaizam-paty. Mbola hitohy.